Manatitra ny araba soavatsara ho atsika rehetrarehetra izay mampandroso anay amin'ity fandarana ity amin'ity anio ity ry antsony atao amin'ny lafon'ny fanolorana andeha araka andraisitsika ao anatin'ny minitra vitsivitsy hiara fantatra an'izany hoe bet 261 zany fampatirana kely no kasiany loto omaly zoma tamin'ny fitora arivany 450 nahitatsika ny retara marqué reto ray raiky amby folo valo amby telopolo ary ny efatra amby efapolo 535 kosa ny sivy roa amby folo fito amby folo efatra amby roapolo ary ny enina amby roapolo iadivana ny roapolo tapitrisa ho an'ny 450 iadivana kosa ny telopolo tapitrisa ho an'ny 535 nampiseho ny fahaizany ry sabaka teo ihany koa ny fahatongavan'ny vatana tsara ho andry nababa tamin'ny alahady lasa teo fahatelon'ny volana oktobra ho an'ny rapitsy kosa fa volana oktobra izao eny amin'ny hippodrome-ny Bevalala manome fotoananao ary izay toy izao ny fandaram-potoanantsika azakazaka efatra no hoarahana amin'izany izy ity dia natao journée des étalons ny azakazaka voalohany azy prix balle rose alavirandalana telonjato sy arivo metatra soavaly fito no andrainy fiandiana soavaly voalohany pekos mitondra vala amby 10 kilao hoentiny inga maminiriny randremahenina ny larina faharoa kosa rosalinda tondra fito amby 10 kilao hoentiny rabe arvelo ny larina fahatelo vatosoa tondra 5 amby 10 kilao hoentiny Jean Baptiste Rakoto ady ny larina fahaefatra Venus de Fon tondra 2 amby 10 kilao hoentiny inga Nicora Miller Manga ny larina fahadimy Soumé Arvola tondra 2 amby 10 kilao hoentiny Fenoasina Ralair John ny larina fahaenina Leticia tondra raiky amby 10 kilao hoentiny Sarbidy Tinarivo apprenti jockey ary ny larina fahafito farany Tia Manday tondra 4 amby 70 kilao hoentiny apprenti jockey any Mendrika Rakotomalala ho an'ny azakazaka faharoa kosa prix le rouge alavirandalana 700 sy arivo metatra izy ity dia valo no tokony andray ny fiandiana saingy tsy afaka ny andray anjara kosa ny larina faharoa miorena soa ireto reo soavaly fito andray ny fiandiana amin'izany alavirandalana 700 sy arivo metatra izany soavaly voalohany Noris Faniry tondra 4 amby 10 kilao hoentiny Maminirina Randremahenina larina fahatelo Silhouette de Borelli tondra 4 amby 10 kilao hoentiny John Rahartsoa larina fahaefatra Nuage de Fanorina tondra 4 amby 10 kilao hoentiny Avtiner Dimermanana apprenti jockey ary larina fahadimy Sabaka tondra 2 amby 10 kilao hoentiny inga Nicora Miller Manga larina fahaenina Troika de Carmen tondra 2 amby 10 kilao hoentiny Jean Baptiste Rakoto ady larina fahafito Varenne Étoile tondra 2 amby 10 kilao hoentiny inga Patrick Rakoto Arvelo ary ny larina fahavalo farany Triangle d'Or tondra 10 kilao hoentiny Michel Nandriamanantena raha hoan'ny azakazaka fahatelo kosa prix Iris Pty izy ity dia ilalovantsika ny lahadimy izay tirelira tamin'ny heriny alavirandalana 700 sy arivo metatra tokony ovaly ihany koa ny soavaly andray ny fiangiana nefa dia tsy afaka mandray anjara ny soavaly larina fahaefatra Roline Flay ny soavaly larina voalohany ary Tina Bella tondra 7 amby 10 kilao hoentiny Patrick Rakoto Arvelo ary ny larina faharoa Perle de Carmen tondra 7 amby 10 kilao hoentiny Maminirina Randremahenina ny larina fahatelo Rolex Magique tondra 4 amby 10 kilao hoentiny inga Nico Miller Manga ny larina fahadimy Navigateur tondra 10 kilao hoentiny Michel Randriamanantena ny larina fahaenina Rose de Star tondra 7 amby 10 kilao hoentiny Mendrika Rakotomalala apprenti jockey ny larina fahafito Ringo d'Or tengenan'inga Daniel Rakoto Armanana mitondra 4 amby 70 kilao ary ny larina fahavalo Orchidée tondra 4 amby 70 kilao inga Jean Baptiste Rakoto Adja no hitanao eny amboniny ny azakazaka fahaefatra farany kosa prix best alavirandalana 100 sy 2 arivo metatra natokana ho andray soavaly lehibe efatra no andray ny fiangiana soavaly voalohany Mascotte de Star tondra 4 amby 10 kilao hoentiny Jean Baptiste Rakoto Adja larina faharoa Nababa tondra 4 amby 10 kilao hoentiny Patrick Rakoto Arvelo larina fahatelo Sissi Carmen tondra 4 amby 10 kilao hoentiny Nicora Miller Manga larina fahaefatra L'Oiseau Bleu tondra 3 amby 10 kilao hoentiny Michel Nandriamanantena raha tena tia hita ny vokatra mivantana sy tia hita tena amin'ny lalao ary ianao dia manasanao izay ho tonga eny amin'ny hippodrome-ny Bevalala rapitso manomboka amin'ny 2 ora tolakandro mandra-piona tompoko PMUBet dia manolotra ho antsika tirelire exceptionnel ny zoma fa valo sabotsy fasivy ary ny alahady fa folo ny volana oktobra 2020 sy 2020 avy zao tontona mahery ny 4,000 ariary be zao no zaraina ho anareo izay mahita ny soavaly 10 voalohany milahatra na ny quinte miaraka amin'ny PMUBet ny bet 261 ny tombony lehibe indrindra tirelire exceptionnel bet 261 sambatra izy mahazo sambatra ery
sambatra izy mahazo sambatra ery Niatsembohan'ny tavanao ihany moa no hoe ihinananao fa tsy disiko ianao raha ihinana miatsembohan'ny tava-tsoavaly reto ny soavaly miazakazaka ianareo mihinana ny vola azo amin'izany tsy maninona ao anatin'ny super tirelira manko isika izay mpananomboka Kamal Zoma mitoy androany sabotsy ary mifarana rapitso alady ho an'izay rapitso alady zay mihitsy ny tiako amafisina eto 4,4 milliards no zaraina ho anareo karaha mazoto ianareo ndeha ary hofatarina ny momba izany azakazaka izany otoy ny toerana iadivana ny amboarany André Adel eo ambony stiplachaise isika ary zareo eo amin'ny alavirandalana amire fitonjato sy 3 metatra rahantsika amin'ny efatrora sefany eto Madagasikara bozaka tsara dia tsara maintso ny azakazantsika amin'ny fotoana io manana mpandray anjara 12 isika ao amin'ny réunion course 3 ni 9 Julianis ni 2 Lotout nous restons base. Belle chance en bleu cousse Denis 6 Dubourg 1 Gilles Arni 8 Dubourg. Alors c'est le 4 Da Silva 5 Gorieux 7 Viber. Ratsuerana ni 12 Suisse 14 Mulders ni 15 Bonnet. Fan favori à tout le chat 3 Charon 9 Zuliani Arni 11 Lestrade. Coup de cœur à Malukana Wani 3 Charon. Rezzoniano e Vernaudim Tunga Voluane ne Fiatsuna Deni 11 8 3 6 Arni 9. Hey, sambatra izy mahazo sambatra ery Tavitra diteraka anatin'ny trêve international sika amin'izao fotoana izao zany hoe ny fiadina amin'ny fiakarana amin'ny fandraisana anjara ho an'ny Qatar 2022 tena mifalevanja tanteraka hita tany anatin'ny tamajora serasera tany iry zareo adversaire mpifanana tamintsika zany hoe iry zareo RDC tamin'ny fandraisana azo farany teo tena amorotevana tanteraka ny Barea de Madagascar amin'izao fotoana izao anray anjara indray izy rampitso amin'ny lalao miverina eto amin'ny nositsika ity antena inona nefa mba anakenatra mba itoko amin'izay isika amin'izao fotoana satria na dia vato ray aza hatreto mbola tsy azo ny Barea de Madagascar ampiapetrehitra ny rehetrarehetra mba isiany fanatsarana toko tapaka vilamy mitongilana izay tsy mety no andeha ho arenina amin'izao fotoana izany reto misy lalao ho andrapitso alady baolina kitratrano aloha ny resaka hatreto izay zao no masaka Israel no alainareo Venezuela sa Équateur aloha ny avy ety aminay no alainay Slovan Bratislava sa Rosnik makany Slovan Bratislava ny avy ety amin'ny 261 manana cote 2,69 isika raha tianareo ny lalao dia ndeha ary entana isika hiarandray anjara amin'izany azadiny lalao ihany koa amin'ny baolina kitrany Barea sy Congo. Hey, sambatra izy mahazo sambatra ery atao hoe kisenasena ngamba ve raha toy ianao ka mety mahazo tsy haiko mety hoe tsara vitany ve tsy fantarana misy zany na tsisy fanzavatra azo antoka fotsiny loha efa maro ny olona nahazo ny gros gain taty aminay raha tsy nampatsiafatsy ilay PMU vao tamin'ny larbi lasa teo ho an'ny lotobet dia efa enteneko tariam-boalohany tery roapolo tapitrisa ariary ho an'ny 450 ary telopolo tapitrisa ariary kosa ho an'ny 535 miakatra hatrany io resaka jackpot ny 535 io mandrapatonga fotoana hoe misy mahavaky izany ka miverina ho roapolo tapitrisa ariary indray dia ianareo any atokantrano ka nandray anjara tamin'izany mirahasoa anareo rehetrarehetra mba hitotona aminareo indray izany gros gain zany ny valiny fisariana ny 450 sika tamin'ny raiky amby folo ora maraina 6 14 et 38 34 raha nilalao ianao tamin'ny ray ora 37 17 31 27 reo zay tamin'ny telo kosa 16 33 et 38 23 ary ny 450 sika farany any dia ny 16 8 12 et 30 omenantsika arapitso toy izao ny valiny amin'ny fitoro ariva saingany 535 voasarika niaraka tamin'ireo anio 33 34 2 20 6 Tsetsatsetsatra kely ho antsika rehetra zay amarana ity farany herinandro ity rapitso ny super tirelira iarahana amin'ny bet 261 entana isika rehetrarehetra araka izany satria 4,7 milliards d'ariary
no iadivana amin'ny fotoana io karaha sitrakareo ny andray anjara amin'izany telona ihany koa ny amme valy soa ho anareo raha hitanareo na ny lahadimy na ny lahatelo na ny lahatrefatra izany maro dia maro ny sokajy azonareo ilalaovana avy aty amin'ny bet 261 miarana mirary anareo mba hanana farany herinandro mahafinaritra avokoa zay rehetrarehetra atao ataovy ampamindriana samita in'Andriamanitra tompoko